Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy ankapalinina indray ary no alorako anao ny vaovao mahakasika ny mety ho tetry ny andro ho an'ny sabotsy, ny alahady ary ny alatsinainy ho avy izao. Matombotsika amin'ny an'Andriamasina aloha izay mety ho tetry ny andro izay raha ho an'ny an'Andriamasina aloha izany dia mbola mitohy hatrany, mbola mafy hatrany ny fitokony rivotra raha ho amin'iny molotsiraka avaratra atsinanan'ny nosy iny tokony hitranana ny mpampiasa an-dranomasina amin'izay faritra izay zany na izany koa ary dia misy ny alindrano avy aty amin'iny atsimo andrefan'iny raha ho an'ny tontolo andron'ny rapitso tokony hitandrina ihany koa zany ny mpampiasa an-dranomasina aty amin'iny faritra atsimon'ny nosy zany hoe anelanelan'ny Toliara sy Taolagnaro iny ho an'izay rapitso izay. Raha mikasika ny aty an-tanety kosa indray ary dia mbola misy tsiodrivotra mafy hatrany aloha raha ho an'ny faritra Sofia sy ny faritra Diana mafimafy zany fitokony rivotra. Raha ny ankoatr'izay kosa dia amin'iny apatelon'ny avaratry ny nosy iny no mahazovahana ny tsiokan'ny alizay amin'ny ankapobeny fa efa somary malefadefaka izy raha aty amin'ny tapany atsimon'ny nosy zany hoe mbola mandraondraona ihany zany na izany ny ilana atsinanany ampovoantany fa aty avaratra no isan'izay orana malefaka izay amin'ny ankapobeny. Hojerentsika amin'ny atsipiriany moa izay toetry ny andro izay. Raha pitsy maraina zany dia misy ny orana malefaka amin'iny Antalaha Andaranjofo mahazo ny ilana atsinanan'ny Sofia iny sy ny aty amin'ny tapany avaratry ny faritra Aloatra Mangoro zany hoe manodididina ny Andelamena iny ary aty amin'iny Tamatavy iny somary mandraondraona kosa ny ilan'ny atsinanan'ny afovoantany dia misy orana malefaka mandalo aty amin'iny molotsiraky ny faritra atsimo atsinanana iny. Ary araky ny tahantsika dia misy ny andianjavona aty amin'ny faritra atsimo andrefana ifandibiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa raha toa ka somary mandrahona kosa ny faritra Melaka sy ny tapany andrefan'ny faritra Boeny. Raha mikasika ny tolakandro ho an'ny izay toetry ny andro izay dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka ho an'ny Antalaha sy Analanjorofo mazany tapany avaratry ny faritra atsinanana iny mbola manderikerika moa zany ny tapany avaratry ny Alaotra Mangoro zany hoe faritra Alaotra mandrahona hatrany ny ilana atsinanan'ny Analamanga iny mahazo an'iny ilana atsinanan'ny Amoromanikatra aty amin'iny Vatovavy Fitovinany iny mandraondraona ihany koa ny nosy sy amin'iny ilan'ny atsinanan'ny faritra atsimo andrefan'iny dia miteritra avaratra koa mandraondraona fa ny ankoatr'izay dia ifandimby indray zany ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vina maripana raha ho an'ny rapitso kosa indray dia manodididina ny roapolo sy iraika amby roapolo eo ny aty amin'ny afovoantany ny ambony indrindra izay nahitana fiakarana kely raha toa ka somary mangatsiatsika ny maraina 7 ka hatramin'ny 1.0 degré celsius aty amin'ny molotsiraka atsinanana moa dia manodidina ny 3 ka hatramin'ny 4 izay maripana izay raha toa ka 3 ka hatramin'ny 3 kosa ny molotsiraka andrefan'ny nosy. Ary ny mafana indrindra dia ny faritra Melaka 3 degré celsius. Toy izay toetry ny andro izay ihany dia ny alahady aty avaratra no tena ahitana ny orana malefaka tazana zany aty amin'iny Diana iny ny ilana atsinanan'ny faritra Sofia mahazo ny faritra Sava sy Analanjorofo ary ny tapany avaratry ny faritra atsinanana mandraondraona fotsiny aloha ny ilana atsinanan'ny afovoantany manontolo ifandimby ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana raha ho an'izay alahady izay dia manodidina ny 9 ka hatramin'ny 10 ny ambany indrindra aty amin'ny afovoantany mangatsiatsika ny maraina ary 1 amby 20 ka hatramin'ny 2 amby 20 kosa ny tolakandro aty amolotsiraka atsinanana manodidina ny 7 amby 20 izay maripana ambony indrindra izay raha toa ka 3 ka hatramin'ny 3 amby 3 hatrany any amin'iny molotsiraka andrefan'ny nosy iny mafana indrindra zany dia amin'ny faritra avaratra andrefan'ny nosy zany hoe Sofia, Boeny ary ny faritra Melaka 3 amby 3 degré celsius. Ny farany amaranantsika ny toetry ny andro dia alatsinainy amin'iny molotsiraky ny Analanjorofo iny sisa no olalovana orana malefaka amin'ny ankapobeny fa saika ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro raha ny faritra sisa. Mikasika ny vina maripana ho an'ny alatsinainy moa dia manodidina 0 amby 20 ka hatramin'ny 3 amby 20 izay hatrany aloha ny ambony indrindra aty afovoantany 7 amby 20 ka hatramin'ny 4 amby 20 ny molotsiraka atsinanana raha toa ka 1 amby 30 ka hatramin'ny 2 amby 30 ny molotsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia any Sofia any amin'iny faritra Sofia 3 amby 30 degré celsius zany hoe Antsohihy. Mikasika ny tany falitondrivotra eto Antananarivo renivohitra kosa indray ary dia ambany amin'ny ankapobeny ny tany falitondrivotra teto Antananarivo nandritry ny ity herinandro ity. Saika ambanin'ny fetrany OMS avokoa ny refy rehetra voaray.
raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy kosa nefa no jerena zany de vinavinaina hijanona ho ambany hatrany amin'ny ankapobeny izay tany fahalitoan-drivotra eto Antananarivo renivohitra izay. De makasitraka anao indray nanaraka izay vaovao rehetrarehetra izay hatramin'ny farany manaraka indray ary veloma tompoko.